Sarety mivadika na farantsa. Tantara nosoratan'i Jedy Jaona Fanimbinantsoa. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Fenitra. Niaraka tamin'i Doudou. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivonjy. Sarety mivadika na farantsa. Tantara notontosain'i Maningotra. Efa masaka ve ny kaly ato fa tena raha maka zany e? Fa tsy hitan'lah mbola mampirehitra afo ary ve za io e? Efa sady tsy hita hoe mankaiza ianao mbola za ihany no andrasana. Tsy mba afaka mifanampy mihitsiny izany tsika fa mifampiandry ohatr'izao foana? Nefa miara-mihinana ihany avy eo. Ny vidim-bary sy ny laoka moa raha apetraka eo lany lany tsisy dikany fotsiny. Ary aza be safara koa rangaha fa rehefa manao dia ataovy fa tsy sarahana eso sy latsa fa mandaginina. Dia tsy mba azo tenenina mihitsy izany ianao fa dia manao ny danin'ny kibonao fotsiny? Miala aho maraina dia hariva vao mody. Ny trano izany moa dia nivoahana teo ihany no nidirana. Olona mba manana diplaoma licence na sociologie teny Ankatso any ianao nefa dia tsy mba ao an-tsainao mihitsy izany hitady asa izany. Fa tsy efa nametrahako dossier doly akory ny orinasa rehetra na ireny ONG ireny e! Nefa hatramin'izao tsy mbola nisy niantso ahy na na iray aza. Toeram-piasana 3 sy 2 ve mba nametrahanao antontan-taratasy dia hoe daholo e! Tsy vao izao ange izany nahalala anao Tony e! Na iza koa moa no mahalala na tsisy dossier naterinao izany mihitsy tamin'ireo toeram-piasana ireo fa za fotsiny mody mba ampiasoninao lava eto. Leo be aho rangahy, tena leo be ny bandy miresaka aminareo. Tsory fotsy eo ny marina raha za mihitsy no tsy revenareo. Te hilaza amiko ianao hoe velomim-potsiny ato fa ianao zandriko indray no mamelona ahy? Tsy mbola niteny an'izany kosa aho e! Kanefa moa raha izany dia mba menatra ary fa lehilahy be ohatr'izao ve ianao dia izaho vehivavy kely ity indray no. Ah, ok izay hoa. Efa henoko foana ny latsa ataonao ato isan'andro ary efa sakafo fihinako aza izany satria ianao tafa fa za kosa moa mbola miadiko nefa tsika ray reny ray ray. Afaka ianao ankehitriny satria nahita kandra milay dia samy manilika ny anadahanao vao maty Rabofy sy Rabainina. Tony a, aza raisina ohatr'izany kosa ny teniko e! Mba tsinjovy ihany izay mety ho fiainanao any aoriana any. I dada sy mama izay nahatatsika masoandro ireny efa lasa tsy hiverina intsony ireny. Tsika rahateo koa zanak'olona sahirana fa tsy hoe misy lova be napetraka akory. Ianao rahateo koa mbola any ambady any aoriana any. Tsy vitan'izay fa ianao no natao hamelona fa tsy hovelomina akory. Leo rangaha ny bandy hidosika mandra-pamasaky ny kaly fa ny sermon-nareo ve ho lany maharaina eto ary ny andro e! Enao rahateo ty efa nandrotsa-bary. Tony a! Tony! Mifohaza amin'izay fa efa masaka anie ny sakafo e! Ay kosa, eny ary e! Ao, io sakafo. Fa alohan'ny hihinanantsika azy aloha dia andao tsika hivavaka. Ssss, ok aloha f'inona ary ity arosonao ahy ity a? Sa za ve no manonofy? Vary sy laoka maivamaivana io ko. Io no masaka fa hariva be aho dia tsy nahita laoka intsony. Na izany kosa ary ve ry Nomy dia vary sosoa be ohatran'io ve no hihinanana ravimanga? Hariva be hoa vao tonga dia tsy nahavidy laoka intsony. Io koa no mora masaka. Za ary efa mba sahirana nikarakara azy tao. Hum, f'inona moa izany no maha hariva be anao vao tonga ato an-trano isan'andro izao e, hein? Tony a! Inona ankoatry ny asa ary no maha-alim-podiana ahy e? Asa iza no mahalalako? Adidiko ange ny manara-maso anao amin'ny maha zoky ahy e! Inona moa no mahataitra anao amin'izany? Sa mahana? Aa, mankaleo be ahy ny miresaka aminao. Tsy tako mihitsy izay ilazana azy. Inona no tianao hatongavana e? An? Toa ianao indray ity no mila vaniny amiko mantsy ko. Ary toa mba tezitra ry Tony e! Ka efa miezaka mitsotra aminao aho fa ianao indray no toa manangatra. Kianinao hatramin'ny sakafo andrahoako sy ny fodiako hanina, nefa ianao aza tsy misasatra fa mbola izaho no miantoka anao. Ary toa be famaliana! Ok ho fantatrao tsara fa mbola izaho ny zokinao a! Izaho ny solon'ireo ray aman-drenintsika. Nefa dia tsy menatra ery ianao mamalivaly ahy. Ka raha sahanao ny namaly an'i dada sy ny mama tamin'ny fony fahavelony dia tsy maninona fa mpiaro amiko izany e! Sao dia mba efa tsy rariny kosa ry Tony a! Fa angaha kosa moa ianao razoky dia manao didy jadona sy manapatra hery ary fahefana anananao amin'ny maha zandry ahy e! Fandriana sy vary iray vilia no mba angatahako aminao nefa famingavinganao no asetrinao an'izany e! Any rery any koa rangaha ze haninao a! Aleoko tonga de matory fa sao hirongatra eto ny hatezerako ka ara-dratro eo foana ity tarehinao mahafatifaty ity. Inona re no ataoko an'i Tony e? Za indray ity no rahonany. Nefa za rehefa miezaky ny manakaiky azy, raha roahako izy, marina raha mahamenatra an'ina akory ny hidaroka ahy. Za koa anie ohatran'ny tsy mahafoy azy izany satria iza intsony ny anteherany dada sy mama efa maty. Raha za indray ny halato teo aiza anefa? Ampio aho Tompo ô! Gauche Ngilo! Gauche, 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 gauche! Harivariva izy izany Rabary sy Raniry ô! Ah! Prezida! Ah, manahoana? Harivariva mihitsy fa avy niady an'ilay mangahazo tery Ambodisaha e! Ary tena vokatra be izany mangahazonareo izany a! Ie! Nisinisy ihany aloha e! Eo lesy Lebera, omeo an'i Prezida io mangahazo anaty gony io a! Ok, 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 eo, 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 ok a! Ka raha izany dia aleo eo any an-tsampanan-dalana mankany aminay raisiko fa iny ihany anie ny lalako e! Avy eny Andramily sôfera mpitati-bokatra aho mantsy fa nisy katsaka namidinay teny omaly e! Efa azo omaly ny vidiny fa nisy nihoatra kely dia namerina an'izay tany aho. Ilay izy koa efa hariva vao niverenanay mianaka tao an-tranon'i Saina. Hay nihoatra teo amin'ny 2200 ariary be izao ilay izy ko! Eh! Tena mahafinaritra tokoa raha izy toy izany daholo ny ataon'ny olona ka! Ah! Tsy very ny maha Malagasy! Ka hitondra makaiza moa izay vola azo tamin'ny tsy rariny sy ny tsy fahamarinana e! Fa eh! Laozantsika miresaka anefa ny andro ity miha-mihaizina ihany. Ny omby koa reto te handeha fa aleo hiakatra dia any anaty sarety tohizana ny resaka e! Ndao ary e! Viva 98.8. Misy olona avy atsy sa diso varavarana fa toa ela be e! Fa tsy te hamoha tsony. Voay aho e! Crocodile moi! Andray lesy, zao ve lah vao miditry ny trano? Ary eo aloha midira fa mahamenatra raha misy mahita eto. Ny alina koa moa ty maizina moa ny trano koa tsy hay fa hofaiko. Zesy misy kaloko ve eo sa tsy nanisy havalo indray ha? Fa tsy efa voky tany amin'izay nahamamo anao tany koa ve ianao e? Milaza tsy manam-bola nefa mahagaga fa toa mamo ny miditry ny trano. Sao dia heverinao fa manam-bola ihany ara no mahay mamo a? Za nge manana bandy akama e a! Eh eh, areo aloha esory ty akanjo maimbo be ty fa tsy laitra zany fofony zany ka! Hum eo ianao ampiako amizay! Zay! Dia ity kiraro mando be ty koa fa marikoriko be! Tsy hay intsony izy itony na nanitsa-potaka na inona loatra angaha a! Merci akia izany e! Andray marina! Tena nalemy izy izany! Aleo aloha haka voro-damba mafako ny an-dohany ka. Ary andana amin'izay vonjeo ny fandriana e! Hay ny fo tao ihany ialahy ô! Bonjour! Dia hohano amin'izay koa ity lasopy ity fa izay izao no hitako mamelombelona aina anao. Fa iza moa ry Nomy le bandy hitako niaraka taminao omaly hariva avy nirava niasa iny hein? Iry izay hitanao izay, mpiara-miasa aminay iny ko! Za izay niara-namoronana lainga? Nahoana anefa nareo miara-mody foana hein? Amin'izay dia mizesta ery ianao eny amin'ny devant vam lery. Nefa iny ve zao tsy efa manambady na efa niteraka koa aza? Mpiara-miasa aminay iny hoa! Ray lalana izahay ka nahoana moa izy no asa hijery ahy amin'izao fotsiny ka tsy hanatitra? Dia tsy mba mandà akory ianao fa avy hatrany dia nanaiky? Nefa moa aiza no ahalalanao izay hevitra ambadika izany hein? Maninona anefa raha tsorinao amiko fotsiny ny marina hoe miaraka nareo dia vita e! Izany no maha tara lava anao vao miditra ny trano sady tsy miraharaha ahy ohatran'io. Fa ry zakely angaha ianao no mila raharahiana toy inona e? Ataoko ity voasasako tsara daholo ny lamba malotonao ary misakafo tsara toy ny olon-drehetra ianao. Dia aza manahy fa efa nokarakaraiko lasopy ihany koa ianao hanalana makafoka e! Tsy mila an'io aho e! Kay! Andray kosa e! Sao dia efa mba tsy rariny ry Tony a! Saiky may mihitsy anie aho e! Jereo fa vaky hatramin'ilay vilia. Hein! Sao dia mba tsy toaka tsony ary no sotroinao tany fa afangaro zava-mahadomelina hafa mihitsy e! Irony atsindrona na fohan'irony mihitsy aza. Fa inona mihitsy izany moa ny fiheverana aty an? Omeo akanjo madio sy kiraro voasasa fa andeha hivoaka. Haingana ianao fa maika e! Inona loatra re Randriamanitra no nahazo an'ity Tony ity e! Sao mba misy voa ny sainy e! Ah, aleo aloha arahina ihany izay lazainy ka. Ka andraso ary fa alaiko e! Fa raha tsy mahadiso, ho aiza moa ianao izany? Ahoanao inona moa izay alehako? Ny akanjo sy ny kiraro asaiko avoakanao alaina dia akombony ny vava! Ka tsy haiko anie hoe akanjo toy inona e! T-shirt dia ilay kiraro maintimainty. Ireo akanjoko maloto be sy kiraro feno fotaka hatramin'ny hariva ireo kosa dia sasao hariva alohan'ny hatongavako. Ody re Président a! Mandroso re Rabary a! Mahazahoa seza dia mipetrapetraha. Ka inona no atao anao zay? Tsy zany hoa fa tonga ao aminay le zokiny Lebera hoe hitsidika azy hono e! Ka hampafantatra anao momba an'izay no anton-diako io ko. Ka efa tany amin'ny andrimasom-pokonolona teny amin'ny faritra misy anareo izany izy? Ie, efa teny. Raha vatany vao tonga izy ny atoandro teo. Ka avy tany mihitsy aho io no nankaty aminao e! Zay koa tsy tany an-tsaha androany ko. Ein, ity ny carnet. Ity ny carnet nosoratany avy any. Aiza hoe? Efa misoratra ao avokoa ny anaran'io vahiny io sy ny laharan'ny kara-panondrony ary ny anarana tanàna misy an'zareo. Misy passeport koa io milaza fa avy any Ambohitromby ambanivohitra Ankadinondry Sakaiza no nankaty e. Hum. Zao no izy Rabary a. Mazava tsara daholo ireto. Fa maharitra hafiriana eto hono izy no hijanona e? Herinandro ka! Efa voasoratra anatin'io passeport io avokoa izany miaraka amin'ny fitomboka. Fa raha misy fiovana dia mampilaza aminao eto ihany aho. Ka raha izany dia aleo ary ireto ataoko dika mitovy etsy ambany dia avy hatrany tonga dia entinao e! Hanidy birao vetivety aloha fa tsy dia misy olona firy koa ato. Eny ary e! Viva 98.8. Christmas 25. Mamoafady 19. Fetim-pirenena 26. Mpianatr'i Jesoa 12. Folo be folo. Quatre quatre be quatre quatre. Oay le ty e! Tena may 100 mille francs be nitsaketsika teo a! Nefa izay sisa mba fananako le aza. Aiza e! Or zoky be a! Tairo rangah mba omeo fara banky any fa tena banky maizina roa sahady ve ny bandy e! Nenay ary efa dimy alina tsy naraina tsisy nangataka fara banky. Tairo aho omeo fa tena akorotako eto ange reto vato reto e! Aleo ty efa ahoa zany re voalaza any. Vitiko dolo reto karatra reto rehefa miseho be saina eo nareo. Mividy kely eo ara de vita an'lah. Aleo ty e! Reto lazara reto fa aleo tsoahina. Entiko reto vato misy numéro reto miaraka amin'ireto karatra reto rehefa tsy hanome fara banky e! Iny ihany lasa fa eto ny Tena i Ralex ity mifanena amiko ity le ty e. Efa kobon'i lery koa fa tsy afaka mivily intsony. Tena hitaky an'le trosa indray zao efa hitako eto. Nefa za aza tena maina sady tsisy kandra mihitsy ko. Aleo rangaha tonga de goziko lery hoe tsy misy fa haninona eo izy e. Tany mena ve moa mirehatra? Ao an-tanàna koa moa mbola tsisy azo amidy aloha izao. Fa raha manaiky lery ka misy kandra azo iarahana manao any, maninona moa izany? Inona moa ny ihororoko amin'izany? Vola ange zany e! Kaiza kaiza e! De ahoana lesy Ralex a? Za kosa aloha tsy ary ho voasaringotra miaraka amin-dry zalahy amin'izany mihitsy e. Lisany ve no manao ny ataon'i lisany dia za koa no mitady ho fatoran'i lisany amin'izany? Tsy kle kosa aloha e. Aleo miala haingana lavitra eto mihitsy fa ho ratsy ny fizotran'ity tantara ity raha izao no fandehany. Za koa tsy nandala hoe halatra ange ireny revy be mendry leron'i ahy ireny sady nisy vono olona mihitsy e. Fa vao masilina ve rangaha ny andro dia efa blem no mitsena anay nefa filenina mirevy no tadiavina le ty e! En plus Ralex koa tsy manaiky mihitsy fa hoe rehefa tsy voalohako afaka telo andro ny vola nindramiko efa ho tapa-bolana izay dia ampinan'ny lery io araky ny kôzin'ny lery omaly hariva. Ssss! Za rangaha tsy matahotra raha samy bandy ifampitana fa le misy resaka piraty mihitsy no tena tsy lasa. Aiza no ahitako vola ketsa tery be zao vetivety eo? Miala lavitra eto mihitsy aho sy ny fanahiko dia izay hanaovan'ny lisany any noana eo raha misy zavatra ilan'ny lisany momba azy. Nefa enga anie ka tsy ho fantatr'i lisany izy sy ny toerana misy azy ka. Dry, fa inona indray ity mampiaviavy be an'ialahy vao maraina eo e? Sa efa niady taman'olona tany indray? Azafady aloha anao hidirako fa maika aho e! Mba orony kely dôly aloha azafady ny akanjoko sy ny kiraroko dia mba ataovy ao anatin'ilay sakaosy mangamanga fibaby iny. Fa ho aiza? Dia misy inona koa? Tsy raharahanao izany fa ataonao inona e? Izay asaiko ataonao atao. Tsy misy hoe ho aiza koa fa vetivety aho hitanao e! Vetivety aho tsy hitanao. Ka tsy efa hitanao koa ve fa olona efa vonona handeha hiasa aho e! Tsy hahavita an'izany intsony ary Tony a! Tsy anao izany e! Ssss! Vitako koa ny rangany ah! Haiko anefa tsy ny asa no mahamaika anao fa hamonjy an'i Rija mpanatitra anao rehefa avy mirava miasa isan-kariva e! Ie, aleo koa ary ampahafantariko anao fa miaraka izay sy Rija. Tsy vao haingana f'efa aman-taonany ary efa ela nifampizahan-toetra izay. Sady tsy mbola niteraka koa izy no tsy manambady ary manana toerana ambony amin'io orinasa iasako io. Dia azy koa iny fiara anaterany ahy isan'andro iny saingy izay ianao izany vao mahatsikaritra an'izany ko. Humm! Izay izany no mahatonga anao hanao ST-na isan'andro lava izao? Andeha koa dia amin'izay ianao tsy sahirana intsony e! Ie! Dia ho aiza hono izao ialahy? Fanontaniana tokony hapetrakao izao dia hoe iza indray izany no esokosoana an-tsaiko ato rehefa lasa ianao? Humm! Te hanao ny anao raha izany ko! Fa alohan'ny hivoahanao ny trano dia aoka tsy ho adinonao fa ianao no nandeha fa tsy izaho no nandroaka a! Miala tsiny aho raha toa ka nanao izay nampalahelo an'lah hatramin'izay. Ny azoko atao dia ny mitso-drano hahita izay irina Tony a! Nefa moa raha mbola hiverina dia mandray an'lah foana aho. Samy amin'izay koa rangaha manana ny fiainany e! Tsy hifampitazana eny ihany ve rehefa samy mitafy e! Fa firy izany ianao no hanainga? Raha izay fotoana niresahantsika teto izay, tokony efa voaorina avokoa ny lambako rehetra. Humm, dia tsy maintsy hanangona an'izay aho izany vao miala ko. Ity lakile dia hidio ny trano alohan'ny handehananao. Ataovy an-toerana io lakile. Tandremo anefa mitondra an'izay tsy anao a! Izay fa lasa aho. Bonne chance hono izany anadahiko izany dia bon voyage. Aleo mihitsy ko ny handeha any fa tsy misy hanaovan-javatra ko. Viva 98.8. Dia tena lasa tokoa ialahy ry Tony a! Asa re raha mba rahoviana ihany izy iny vao mba hihendry sy hiova e! Tsy hay hoe ny fanabeazan-dry dada sy mama ve no tsy ampy sa noho ireny tranga nisy teo aminay ireny no nahatonga azy nanao ohatrin'iny? Izy tokony ho fitaratra indray ity no manome endrika ratsy marina. Hum? Ny nivoahako teto ihany ity no nidirako. Amin'izay mikorontana ambony ambany ny armoire. Angamba nitadiavany an'izay akanjony tato? Andraso e! Ry lanitra ô! Ilay poketra kely nisy an'ilay vola 300 saika hanampiako hividianana télé anie ity efa misokatra ity e! Ah, tsy ato intsony koa ny vola marina! Loza fa tena lasan'i Tony tato daholo izany! Aa andraso hoe hamariniko ilay vata mangirana fitehirizako vola misisika ao anaty armoire iny. Mety mba tsy lasany kosa iny angamba e. Raha iny kosa aloha no very dia very tanteraka aho e. Izy rahateo tsy hita hoe aiza no nalehany. Misaotra an'Andriamanitra fa tsy hitany. Reto kosa aloha efa misy an-tapitrisany e! Eny e, aleo azy ireny, misy hanavotra azy koa angamba. Tsy arahako alahelo lesy zoky Tony fa mahasoava a! Dia ho aiza moa izany izao izaho ity e? Tena adala ihany aloha niala tao aminao e! Nefa nakalina izay angatahako aminy nge dia tanterahiny daholo e! Izao ity na ny tany mila fiaina aza tsy misy. Dia tsy maintsy hanampy ny mpatory an-dalana ve izany anio alina amin'izao paoziko izao? Nefa tokony ilay vola no nalaiko iny ihany no nomeko an-dRalex dia tsy nandositra ohatran'izao akory aho. Sady nony ange mimenomenona fotsiny fa tsy afaka ny ho niniana azy izany e! Le andohan'le vola aloha ho vita ihany fa le fikan'ny zalahy misy resaka famonoana sy akitonontonona anarana be amin'ny resaka mampigadra ity no tena ohatran'ny mampitsoaka matanjaka ko. Zavatra tsy misy fantatro izany fa mirevy fotsiny aho. Ary za zany koa nge ohatran'ny misy manarakaraka e. Ee, bandy roalahy manao capuchon. Isaky ny mitodika any aho dia mody tsy mahalala n'inon'inona ry zalahy. Humm! Aleo hafainganina haingana ny dia fa ratsy ry zalahy ireto sady ity toerana ity koa mangina be. Aza mihetsika dia avoay daholo izay any amin'lah. Loza marina fa efa nisy nitsena ahy teto aloha teto sady manambana atsy. Ao aorianako koa efa misy bandy roalahy miambina ahy. Oka ry zalahy! Tsy misy ninoninona angaha ty fa avelo aho andeha e! Io ry zalahy ça va oa! Dia tandremo manao fihetsika hafahafa fa tonga dia vitaiko amin'ity antsy ity a! Oay marina e! Tena azon'ny zalahy le 200 mahery taty am-paosiko nangalariko tamin'omby. Dia mitady ho alainy koa ny sakaosiko. Tsy misy ninoninona ange ao anatin'iny sakaosy iny fa akanjo daholo ny any e! Io ry zalahy ça vao malaky dia rehefa tsy misy ary ho any fa atao inona? Malaky lisa mitsam fa aza mi-traîne be! Rehefa tsisy dia ndao hiapsa dia atsipazo any iny. Tena natsipy ny zalahy lavitra ilay sakosiko dia iny ry zalahy fa lasa ohatran'ny tsy teo. Tena saika maty aho marina. Dia inona intsony moa izany ny amiko e? Ilay vola nangalariko tany amin'i Naomy aza iny efa norobain-dry zalahy jiolahy iny ka. Ah, aleo aloha alaiko ny sakosiko dia miala eto mitady toerana ilafihana aloha fa ohatran'ny mangatsiaka be koa nge izany alina izany e. Ah, zay tokoa vao tadidiko fa misy vola 2300 marina ao anatin'ilay code secret an'ity sakosy ity. Aiza ary ity toerana misy aty izany e? Marina raha mba misy olona fantatro aty na dia iray aza no sady toerana mbola tsy hita sy fantatro akory ity misy aty. Raha le vam niala tany amin'ny stationnement aloha dia hoe aty amin'izany Akadinondro Saka izany no misy ahy. Hum. Ny tena mety sao dia misintaka kely eto mihitsy mitady toeran-kafa fa ity tanàna ity izany toa mbola be olona mifamezivezy ihany ko. Sady mino fa mbola tonga aty ny mpirara misy ny oay oay. Oay le ty e! Iny ohatran'ny misy camion be mijanona. Ary io rangahy misavika an'iny dia izay andehanany ihany lalany a! Ovahiko moramora io labasy mifatotra aoriana io dia hitsofoka ao dia avy eo mitady toerana hisisihanao miaraka amin'ny vokatra. Ary aloha mailo ihany fa ohatran'ny miandry zavatra mantsy ilay sôfera izany sady variana mifoka sigara konko. Sy lasa izao e! 98.8. Ah! Tonga soa eto Analamiranga. Grave kosa angaha zany le ty e. Tena mifatratra aty amin'ny dezaka be aty ny tenanay. Marina eto amin'ity tanàna ity tsy le olona mbola sauvage be reny daholo e. Fa na izany eo tamin'ilay izany ity toerana ity a! Za koa izany tena ramaka fa aleo asiana kaly etsy amin'ny mpivarotra anaty trano kely mitafo bozaka etsy. Amin'ireto ambim-bola kely ireto e. Nefa ange ohatran'ny tsy misy mofo ange izany anaty vitrine izany fa ohatran'ny voatabia sy ovy e. Ah! Hay io kosa kay fa misy soratra hoe misy vary sy laoka ka. Ny ratsy hoe ho vakiko. Hotely mandoa dia mihinana. Aza mihafahafa fa ataovy ohatran'ny any aminareo ihany ato fa ambanivolo ny d'origine e. Hum mba be pub koa izany hotely izany ka. Eh, ireto ambany ireto izany ny zava-misy ato. Azo ivakiana zava-misy. Vary maina tsy misy karbônitra. Vary mafana amin'ny tsaramaso. Laoka trondro frity mitapelapelaka. Akoho gasy rony be sakamalaho na saosy tsy mampisy goty. Katsaka vao mafana sady be siramamy. Bala azo mipofaka tsara, tetika na lavalava mora be. Misy ronono velona tsy mety maty sady tsy mitapoka fa d'origine tsara. Misy singe sy latambatra tsy mampisy varice. Misy kôsôma koa. Oay lety e! Misy kôsôma hono. Toaka izany e! Tena ilaiko mihitsy izao izany hamonoana eritreritra fa aleo miditra avy hatrany e! Marina mafy re Rabary tsy maizina indray tsika anio vao tonga any an-tanàna a! Ka inona koa nefa no mahamaika e! Ny zava-dehibe dia hoe vita izay natao vao mody. Tsy hitanao ve io rahona be mitatao io e? Hein! Le labasy sy ragla re ramatoa aza atao alavitra anaronantsika an'le vary fa le voanjobory iny tsy dia maninona na lena aza. Ka tokony le sarety mitafo no nentina fa ianao kosa doka an'le hoe tsy avy ny orana ko. Oka re zany ho any f'efa andeha tsika e! Fa ny entana rehetra ve aloha efa ao daholo? Sao mantsy misy adino dia ny mbola eto ko! Efa nasaiko nampidirin'i Bera daholo re sady efa nohamariniko e! Hum! Eo lesy le Bera! Roa mankaty amin'izay reto omby ho zogaina fa maizina ihany ny andro e! Tena avy ny orana ramatoa. Ka inona moa no azontsika atao e? Roay malaky ny omby amin'izay malaky tonga. Oh, Ilezava, droite, droite, oh, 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 ngilo, ngilo, ndao, ndao, ndao. Tena avy ange izany orana izany e. Za zany malemy tsy afa-mihetsika fa godraka ny lohaliko. Tena kosa raha vitako intsony ity fa aa asiako fatoriana eto amin'ny bozabozako ohatran'ny kisilasila mikitaotaona eto aloha rangaha. Dia tsy maintsy hiaritra ny orana eto ve? Ka ho aiza intsony moa e? Ny vatako koa izany ohatran'ny mangatsiaka be. Ny vanin-taolako rehetra mangotsongotsoka be daholo. Fa inona no mampihazohazo anao Rabary a? Ka midrigina tsy mety mandeha intsony ange le omby Raniry e! Oay marina! Eny fa mivoretaka be tsy mety mandeha intsony le ngilo e! Ilay zava koa ty lasa mitrifatrifana be! Midina haingana nareo Raniry sy Lebera a! Andao hidina haingana tokoa ry Lebera a! Haingana anao vao maty eto! Zay fa tafidina ihany aho. Dia mialà lavitra ny sarety ianao ry Lebera fa sao hitontona an'io ao ah! Hivadika ka ho loza an! Go, gosy ngilo a! Gosy! Ndao, ndao, ndao! Tena tsy mety hitsangana ity! Ohatray marina. Tena mitrifatrifana be izay tsy izy izany fa aleo ialana ka. Rabary a! Mialà malaky ianao fa hivadika anie io sarety io izany e! Tsy ho voatohitra eo io raha mitorina eo. Ny orana rahateo avy. Rabary a! Efa aty re ahy e! Oay! Soa ihany aho fa nainiala fa raha tsy izany angamba maty tao aho. Oh oh. Ohatray. Inona izany feo mikotaba be an'izany le ty e? Sady ohatran'ny miha manantona ange e. Za koa moa ohatran'ny efa tsy mamo intsony. Malemy ny orana fotsiny dia tsy afa-mitsangana eto. Tsy mahare hafanana intsony ny vatako raha vao midaboka be teto aho. Oay! Ary inona ity mikodidia manatona anaty orana ity? Ay! Ay! Tery ny tongotro. Ny kibo te! Tena, tena tsy tohatra intsony. Mikodidia mivarina any amin'ny hantsana any za zany e. Veloma tsinona a! Mifona e! Mifona le zokinao. Mifona le zokinao maditra e! Ah! Viva 98.8. Lebera! Lebera! Fa inona no ataonao aty e? Tsy hitanao angaha iny sarety mivadibadika mankany anaty hantsana iny? Mialà anao teo dia avia aty fa raha sanatria ka misy mahazo anao anie dia izahay no sahirana e! Hay izy no mihoakohoaka ato. Io Raniry fa nijanona ilay sarety a! Tena henjana izany. Ka andeha pio aloha ilay tsatoby dia esory ny zioga amin'ny tendan'ny omby fa mijaly ireto izy sady efa mitsingidina e! Vao ny omby dia andao tarisina amin'ny black car ilay sarety hamonjy ny arabe aloha. Izay vao ampidirina ireo vary sy voanjobory amin'ny gony ireo. Tsy maintsy midina eny ambany eny izany isika dia mihodina mianatsimo mitarika azy fa raha avy hatrany tonga dia tarihintsika miakatra, atahorana hivarina any anaty hantsana. Misaotra an'Andriamanitra tsy nisy naratra. Ny vokatra ihany koa tsy nivarina tany an-kady. Ndao ary e! Eo aloha Pilebery dia tia ny torche Raniry ampireto fa maizimaizina izany a! Ny orana koa ity efa nijanona. Manahoana ry Ngarabary a? Manahoana Prezida? Maro anaka ange izany akohonareo izany Rabary e. Angaha hita e, fa misy an'ilay akoholahinao mainty mifangaro mena tsara dia tsara sady mahay miady iny hoa. Raha mety ianao dia mba vidiako akaiky taranaka e. Ka ny akoholahiko anie ry Ngarabary maro e. Vao tamin'ny herinandro aho raha izao toa nisy nanatitra ndraika. Izany e. Fa raha ohatra mety aminao dia tongava eny amiko rahariva e. Rehefa za mirava avy any amin'ny birao iny. Be vatotra akoho be koa nareo zany a! Sady matavy tsara ery! Ie, alefa ho an'le zanaka eny an-drenivohitra ny sasany amin'ireo fa fety ny andro prezida a! Fa tsy zany ny anton-diako Rabary fa hanontany an'izany zavatra nahazo anareo taty omaly izany a! Lebera manko nitantara an'izany tamiko tamin'izy nindrana birety teny amiko iny tamin'ny maraina teo, toa hoe akarak'ondro an'Ambalabe hono. Tena loza tokoa ange ny nahazo anay fa Divi-janahary no tsy nahafaty anay ry Prezida a! Indrindra moa fa za satria za no nandroaka sarety. Nidrikina tsy nety nandeha le ngilo sy le zava raha vao avy ny orana dia niriatako. Kinanjo nitretrena be ary ny farany nitrifana tsy tanaka nivadika ange ny sarety e! Avy eo nidresina nanaraka nidina nikisilasila tany. Kely foana ny tsy nampivarina an'izy tany anaty hantsana tao Farantsana fa Voadotra ny vatan'ilay rotra be naniry teo akaikiny teo. Ah, io hazo rotra manelanelana ny kisilasila sy ny hantsana ambany lalana io nge izany e! Ka nanahoana? Tsy nisy naratra? Ah, izay aloha tsy dia naninona ihany fa reraka nibata an'ilay vary sy voanjobory tamin'ny gony fotsiny angamba dia vizambizana moa ny orana rahateo nijohy fa ilay zava sy ilay ngilo ao no manao Mandringaringa sy reraka be dia tsy nampiasaina mihitsy aloha androany e! Ka arahabaina izany nareo tsy mahatsoa aman'aina ko. Mila mitandrina ny sisa fa ny aina anie hono tsy ananan-droa e! Ie, marina izany Prezida, dia misaotra anao e! Ah, fa ilaozako aloha ianao Rabary fa Hanontany an'izay fotsiny ny anton-diako taty a. Momba an'ilay akoho indray dia tongava mihitsy eny an-trano rahariva mijery azy e. Eny ary fa dia misaotra indrindra re Prezida dia mazotoa e! Aiza tsara hoe ty toerana anirahana ahy ty e? Toerana tsy mbola naleko sady tsy hitako. Aiza tsara izy teo? Fokontany Analamiranga, commune Maroharina, faritra Bongolava. Io commune Maroharina io hono no commune farany atsimo indrindra any faritra Bongolava? Raha miala avy aty Antananarivo izany dia eny amin'ny fiantsonana eny Manalalondo, eny Anosizato no mandray fiara mihazo mankany Mahasolo na Ankadinondry. Dia eo Ankadinondry indray no mianatsimo mankany Mahasolo. Dia avy eo Mahasolo indray no mianatsimo ary tsy mijanona raha tsy tonga any Analamiranga. Misy tanàna vitsivitsy hono no mandrafitra an'io fokontany io. Hum! Dia inona moa izany fa dia vonoina saina aman'eritreritra dia mandeha ko. Ity rahateo koa iraka avy any amin'ny ministera ka tsy azo lavina. Soa ihany aloha fa herinandro fa tsy amam-bolana ny faharetana e! Sady mbola afaka ampitsy ihany koa ny miainga. Fa na izany aza, aleo manana dieny izao daholo ny fitaovana ilaina ka! Toa hoe misy trano ivantanana sy fitaovana vitsivitsy ihany koa any? Inona izany fa ny zavatra tsy misaraka amiko ihany sisa omaniko mba tsy hanteherako amin'ny hafa e! Raniry a, tsy henonao ve izany olona mandondona ao am-baravarana izany? Ka izy aza tsy miteny ko! Sady aiza no ahalalanao na alika izany e! Tsy mba alika kosa izany fa tena olona mihitsy ka! Aiza koa misy alika hahay handondom-baravarana ohatr'izany? Ody rehefa tratra hariva dia tsy manan-kaleha e! Hitanao izany fa olona, olona sendra hariva hono. Sady toa tena vahiny be izy izany an! Humm, aiza no ahafantaranao na olon-dratsy izao dia ataony daholo ny fomba rehetra hidirana ato? Miangavy re tompoko fa tsy manan-kialofana e! Izay ianao fa tsy mijanona manakotrokotroka varavarana. Adiadio tsara aloha fa aza maimaika eo ianao e! Ka aleo ary aloha jereko mihitsy e! Izy izao dia avy aiza kay e? Vahiny avy lavitra be tompoko dia tratran'ny lozam-piarakodia ny fiara nitondra anay sady nivarina any an-kady. Ireo namako sasany nivarina any anaty hantsana any fa za irery no sisa velona ka niezaka nitady tanàna hilafihana fa tratra alina moa ny orana rahateo avo be. Hum. Mitombina ve izany zavatra lazainy izany? Aleo aloha tsilovina etsy amin'itsy elakela-baravarankely itsy fa Sao dia olon'ny ratsy tokoa ka. Hum. Ary toa ohatran'ny maratra be nge izy izany e. Soa fa tsy dia maizina dia hita ihany. Manao akanjo fohy tanana sy kiraro. Mety avy any an-drenivohitra marina angamba izy. Sady tena kotsan'ny orana tokoa e. Nefa nga moa ny orana avy ka. Hum. Hafahafa an! Aleo aloha vohaina dia tazomina ihany ity vidin-trano ity ho fiarovan-tena e! Manahoana tompoko ô? Manahoana e? Ary toa mar ary toa maratra be tokoa nge ianao izany ramose e! Ka aleo aloha mandroso e! Handroso? Ka araka ny fangatahanao ko sady ny alina rahateo mamirifiry be izay tsisy. Fa tsy ianao moa le Rabary e? Dia aiza i lehibe Rampanampinareo sy Raniry vadinao? Oay marina! Tena mahalala anay ity olona ity, nefa izy tsy mahasahy mijery ahy fa miondrika foana. Ary ary inona koa izany fofona maimbo be vetivety kely teo izany e? Sao mba olon-dratsy tratra tany ary ity no nandositra? Ah, fa iza ianao dia avy aiza kay e? Inona izany no tadiavinao? Ary toa tezitra. Za ve no tianao ho fantatra? Iny fa nitraka. Oay marina. Fa olombelona ve ianao sa matotoa e? Hitanao tsara, lehilahy fa tsy vehivavy. Oh, vonjeo Raniry a! Olon-dratsy mampatahotra! Ay! Rabary a! Rabary! Fa maninona ianao? Nanofy ratsy be aho Raniry a! Tsy nijanona nikofokofoka ianao dia taitra aho. Avy eo ianao sady niantso vonjeo no nanonona ny anarako. Efa hoe nanofy ratsy ho ahy fa ianao koa izany. Ary aleo aho aloha hijery tsara ny hidin-trano ka tsy matiko lolo. Viva 98.8. Avy aiza izy izany Raniry ô? Avy naka anana hilaofana rahariva re Raprezy ô. Vokatra dia vokatra izy izany ka no. Ie, be zesika sady tsara karakara moa mampiasa fanafodim-biby koa izay e. Dia handeha hody izany izy ity? Ie, hody mihitsy ko. Hum. Ka raha izany dia andraso hiaraka fa lalana iraisana ihany iny Raniry ô. Eny ary e. Fa ty lalana ity koa ange Raniry ka lazain'olona hoe misy lolo zany hono rehefa hariva ohatr'izao e! Mety ao afarantsanao mihitsy angamba le matotoko. Ny olona koa ange Rabeva ka minomino foana no betsaka e! Aiza koa ny hisy maty hanangatra izany? Ka zany resaky ny olona ko! Za rahateo sady tsy mbola nahita no tsy sendra an'izany. Nefa efa ela ihany anie no nonenako teto Analamranga teto e! Ary ilay vahiny zokin'i Lebera moa izany efa lasa sa mbola ao? Andeha rahampitso izy ka! Hay! Tsy izay moa no voasoratra anatin'ilay carnet e! Ie! Noheveriko hoe, noheveriko hoe efa lasa manko izy fa tsy hitahitako firy niaraka tamin'i Leberako no. Ah, mbola ho avy eny aminao eny izy sy Rabary vadiko e! Rehefa avy any amin'ny andrimasom-pokonolona re rahampitso e! Ary inona ity mampihazohazo anao tampoka teo ity e? Fa dia tena tsy henonao ve izany fofona hafahafa be izany Rabeva? Fa fofona inona e? Marina main fa raha mba maheno n'inon'inona, nefa ny ahy anie tsy mba voan'ny sery e! Tena mety eo akaikin'io roatra ambony farantsana io izany Rabeva? Ka ataonao inona moa na inona na inona mamofona any e? Mety fatim-biby ao anaty hantsana ao angamba izany? Ah, mety ho izay tokoa angamba ka! Nefa ange rangahy ity tena midonaka be izy izany e! Tsy mba fatim-biby kosa izany ka! Sady amin'izay lalina anie io hantsana io sady be zava-maniry ao e! Dia hitombina ve hoe ao izany fofona izany? Tena mba henjana koa izany fisainanao izany Raniry a! Marina e! Za zao dia tsy mba maheno an'izany mihitsy. Sady hantsana lalina be io ka! Hisy fofona ho re aty aminao ka! Ary tsy teto angaha moa le saretinareo no hoe nivadika e? Ie, tamin'io roatra manelanelana ny antsa sy ny kisilasila io ny vody sarety no nidona. Tena andao aloha Rabe vao jerentsika izany a! Ory! F'enao ve Raniry adala? Enao milaza fa fofona ratsy ka hoe ho jerena ahoana indray? Inona no tazantsika ao anatin'io hantsana lalina dia lalina io aminao ka? Sao hahita loza any ianao Raniry a! Ianao indray no ho fanina eo. Moa raha hiodina any amin'ny farantsana any, tsy ho alina eto ny andro? Andao hody sao dia hanaonao foana eto ianao Raniry a! Rabary vadinao koa izay any efa sasa-miandry anao ery. Andao amin'izay fa inona ity mampihazohazo anao ity e! Aleo tonga dia iretsy an-tokotany iretsy no anontaniako. Manahoana tompoko ô? Manahoana e! Ahoana ny anao izay? Inona no azonay anampiana anao? Tsy izany tompoko fa saika hitady ny biraon'ny fokontany ary ny filohan'ny fokontany ihany koa raha azo atao. Hay! I Rabary re izany tantaviny izany ramatoa a! Ka raha izany dia tsy maninona fa aleo ary ho entiko eny izy e! Fa raha tsy mahadiso, avy aiza moa ianao? Hay! Avy any an-drenivohitra aho tompoko, vao iraka hanao fanadihadiana aty aminareo. Hay kosa, ka andao ary araho ahy e! Dia izay efa voalazako anao izay tompoko ny iraka ampanaovina ahy. Ary ireto ny taratasy manamarina ny mombamomba ahy. Hay! Tsara izany. Rabevahoaka aloha ny anarako e. Fa Rabeva ny fiantso ahy. Izaho no filoham-pokontanin'Analamoranga. Efa folo taona izay no teto a. Hay! Faly mahafantatra anao tompoko. Dia manantena fiarahamiasa tsara avy aminao ihany koa. Ny ahy indray, Naomy fotsiny fiantso ahy e! Ah, Naomy? Ka inona moa izany ilay fanadihadiana tianao hatao eto amin'ny tanàna ramatoa kely? Tsotra ka! Mitety trano izay manodidina an'ity fokontany ity aho dia manontany azy ireo ny mombamomba ny fahasalaman'ny ankohonana. Ohatra hoe firy ireo no miara-mipetraka ato, iza ny lehiben'ny ankohonana, firy ny ankizy dia firy ny isan'ny zaza latsaky ny dimy taona ao. Iza no manana aretina mitaiza dia mandeha eny amin'ny CSB ve na eny amin'ny hopitaly rehefa misy marary sa mamonjy an'ireny mpitaiza ireny na ihany koa toeran-kafa? Inona ohatra no tena aretina mpahazo anareo? Firy ny isan'ny farafara dia firy amin'izay no mampiasa lay misy odimoka? Rano avy aiza ihany koa no sotroina sy ny hidiovana? Misy fanontaniana maro hafa ankoatran'ireo izay efa milahatra ao e! Misy izao an ny fanontaniana efa misy valiny an, fa misafidy fotsiny ny olona dia manisy marika ny valin'izany fanontaniana izany ao anaty efajoro fotsiny sisa. Izay azo valiana hoe eny na tsia fotsiny e! Ka raha izany dia andraso fa antsoiko Meltine sekretera sy Meva mpiasan'ny Secaline e! Mino aho fa afaky ny hanampy anao zareo fa ilain zareo koa mantsy izany. Ie, raha tsy manahirana, mila olona tokoa hanampy ahy na dia iray fotsiny aza. Raha misy ilanao hafa ankoatra an'ireo dia aza misalasala miteny anay mihitsy e. Momba ny efitranonao sy ny fitaovana indray dia ny efitrano fandraisam-bahiny eto amin'ny fokontany no omena hipetraranao. Ny efitra iray no efa misy mampiasa fa ny roa kosa azonao isafidianana tsara e. Ny sakafo sy ny mpahandro moa dia efa vonona ny mpikarakara e. Dia misaotra indrindra re Président ô. Ody ny ato. Hay retsy e! Mandrosoa dia aza misalasala manao vahiny fa ny leto ange ka mora ifandraisana be daholo e! Ka manahoana nareo aty e? Salama tsara ka! Hay! Tsara izany. Tsy izany mantsy ry zareo fa te sotroina koa aho e! Dia saika mba hanontany aty aminareo sao mba misy akoho azo vidiana. Tamin'ny tonga voalohany teto aho nahatsikaritra fa manana akoho betsaka nareo. Misy ao ka! Izay aza vao tsy ela koa no nampitondra ny zanakay telo mianadahy mianatra any Miarinarivo any ko. Humm, ka zao ary e, iza amin'ireo hitanao ireo zany no tianao? Hay izany no misafidy? Ie. Hay, ataovy an'itsy volondavenona itsy ary. Sady ohatry ny efa renin'akoho mihitsy izy izany a, nefa mbola tsy mitarika io e. Tsy olana mihitsy raha io no tianao ka. Aleo aloha antsoiko Lebera dia samborintsika ary e. Ah, misy vomanga vao avy nadiana omaly koa dia aleo ampiarahana amin'io e! Sady misy indroa na intelo mahandronao mihitsy. Ay, ay, ah, nareo koa dia misahirana ka! Misaotra indrindra re ah! Tena olona mahafinaritra tokoa nareo. Ankoatran'izay, tsara angamba raha mifankafantatra bebe kokoa isika e! Satria mety mbola hisy herinandro anie ny hijanonako eto e! Ie ka izany mihitsy ko na ny anaranao aza mantsy izao tsy fantatray fa dia hoe vahiny fotsiny. Viva 98.8. An? Inona izany? Andriamanitra ô! Toa, toa, toa olona manao saron-tava. Mifona re tompoko ô! Mifona e! Tsy misy n'inona anie ato e! Za ihany ity e! Tonga dia avoay daholo izay vola rehetra any aminao fa ratsy izany e! Dia loarako amin'ity antsy amin'ny tanako ankavanana ity ny tsinainao. Dia aleo koa esoriko ity saron-tavy ity dia aza taitaitra. Tony a! Fa adala ve ianao e? Efa aty an-tany lavitra aty ve ary Tony dia mbola hitanao hatramin'ny varavarana misy ahy? Tena tsy hiova mihitsy ianao na dia hifarana aza izao tontolo izao. Ary toa potipotika be koa ny tarehinao e! Fa ahoana izao Tony a? Tsy mila anao miteny aho fa avoahy hoa. Ary ataonao inona ihany koa iny rojo vy tarisinao amin'ny tanana ankavia iny? Rohizako amin'ity ny tendanao rehefa tsy hanaraka an'izay lazaiko a. Avy eo taritarihako hanaraka ahy. Ka avoahy fa maty samy bandy e. Sahinao ve Tony namono ny anabavy iray rà aminao a? Dia tanteraho ary izay lazaiko e. Eny ary e, ie. Andraso, andraso fa alaiko. Reto avokoa ny vola tato. Atsipazo fa tsy ilaiko manatona ahy. Zay. Ary aleo aloha hamarinina sao mandainga. Saotra be ty le ty e. Misaotra akia bavy a. Hum, manaraka izany koa dia tsy ilaiko ianao mipetraka eto amin'ity tanàna ity fa andao hanaraka ahy. Fa hanaraka anao aiza? Miasa anie no ataoko aty fa tsy hipetraka aty ary Tony e. Ary aza be saina fa sao ho tetehako amin'ity antsy ity a. Malaky hoa. Misy dikany aho matoa sarotiny sy manao an'izao. Ary aza rohitina ary ahy e. Tsy maintsy manaraka ahy ianao anio, mazava! Fa ho entinao aiza? Dia aiza koa ny toerana hitondranao azy any? Manaraha mora fotsiny e. Aty tsika no miara-mipetraka. Tony a, fa tsy aty an-tsaha ve misy antsika ity e? Ee, ho ao anaty antsa antsika izao. Sao dia mba efa ho adala ary ianao. Inona no ataontsika aty? Ary tsy feon-tsarety ve izany reko izany? Nefa saretin'iza no mandeha amin'ity alina efa hisasaka? Tony a, matahotra aho e! Efa ho tonga koa tsika ka. Izao an, rehefa eo amoron'ilay antsana tsika dia mifampitantana ary avy eo miara-mitsambikina. Tsy misaratsaraka izany intsony tsika Nomy a! Aa, tsy akeriko kosa izany a! Mbola tsy te ho faty aho. Nahoana moa ianao lehilahy miseho matanjaka tsy resin'iza n'iza ity no lasa mamono tena e? Dia ataonao inona koa ny vola norobainao teo? Hum, aza be fanontaniana fa araho fotsiny izay lazaiko fa raha tsy izany dia voan'ny antsy e! Dia izay ataonao ary, za kosa ange tsy ary hianjera aminao any amin'ny hantsana any izany a! Fa mitetika anao aiza an? Enjehako anao ary tsy maintsy tratrako! Kay ity e! Saika trobaky ny atsy ny kiboko fa nianjera be aloha le rojo tsy misafelika tamin'ny tongotro. Oay marina! Fa tsy sarety ve ty mikodidim-barina mankaty aminay ity? Sady efa tsy misy omby intsony izy izany a! Tony a! Tony! Andeha fa mankany aminao ange ilay sarety no mivadika e! Tony a! Tony! Loza fa tena nidona tamin'ilay vatan-kazo teo ny vodin'ilay sarety dia nijanona. I Tony kosa lasa nivarina any anaty hantsana. Inona re ity hitako ity Randriamanitra ô! Andraso aloha tazaniko eto e! Oay marina izany halalina hantsana. Tazana ihany na dia tsy mazava aza ny volana. Ary tsy Tony ve izany mitangorona amin'ny biby tazako ao izany? Ohatry ny vitsika izy ireo marina raha tazanina ety ambony. Tony! Tony! Hay! Hay! Ohatry ny fanina koa ny ahy izany e! Ah! Andriamanitra ô! Nanofy an'i Tony nandroba ahy aho. Dia avy eo taritiny handeha hamonjy an'ilay hantsana teo akaikin'ny tanàna izany hono. Fa tao anatin'izay ny sarety nivadika, nikodidia namonjy azy dia nipoa ny Tony. Nivadibadika nankany anatin'ilay hantsana rehefa avy nifanenjika izahay. Ary ny tena loza dia za nahita azy nifandrobahan'ny biby. Avy eo koa fanina raha iny nitazana azy iny dia nianjera tany anatin'ny hantsana. Kinanjo, tsy mbola tonga tany aho dia taitra. Fa inona anefa ny dikan'izany nofiko izany e? Dia fa maninona koa Tony no tafiditra tao? Hum, aleo aloha hitsangana hisotro rano fa tena tera-tsemboka mihitsy aho. Eh, ka nanahoana ny fahitanao ny tanànanay e? Oh, hay e! Mahafinaritra sady tsotra be daholo ny olona aty. Izany. Ary ny fizotran'ny asanao nanahoana ka? Hum, mahafinaritra daholo ka. Efa saika voatetinay ireo tanàna vitsivitsy mandrafitra ny fokontany iadidianao. Dia rahampitso koa izahay mieritreritra ny hijery ny manodidina eto e. Ka mila mpanaraka izany nareo raha handeha irery ko. Humm ka. Aleo angamba mandeha irery amin'izay. Hay. Ary ny sakafo sy ny efitrano nanao ahoana? Aza manahy re ianao Président fa milamina tsara daholo ah. Ary amin'ny alina tsy misy manakorontana? Manakorontana ahoana? Tsy azoko. Ohatra hoe olon-dratsy na mpamosavy, na ihany koa matotoa sy rony atao hoe lolo rony. An? Fa mino ny fisian'izany angaha nareo aty? Raha mpamosavy aloha, ny tanàna ange tsy ilaozan-dratsy e. Fa raha lolo na angatra sy ny matotoa sy ny sisa, tsy mbola nahita aloha ka sarotra ny hino na tsy hino e. Eny e, efa nahita ihany aho saingy tao anaty nofy ka tsy haiko izay heviny. Ees, ataoko angamba fa efa samy nahita tokoa isika raha tany anaty nofiko. Fa ny mampametra-panontaniana dia hoe avy aiza ny niantombohan'ny nofy? Dia misy dikany koa ve izy ireny? Raha ny zavatra fantatra aloha dia hoe avy amin'ny famoronana ny saina nieritreritra be loatra no miteraka ny nofy e. Fa mety ho tsindrimandry koa angamba. Misy ampahany miresaka an'izany ihany ao amin'ny baiboly ka. Fa saingy indraindray toa alaim-panahy ihany hoe marina izy ireny. Fa ny momba ny angatra sy ny lolo ary ny matotoa indray anie efa voasoratra fa tsy misy maty manana fifandraisana amin'ny velona izany intsony e! Fa raha sanatria ka misy izany dia devoly maka endrik'olona na amin'ny endrika tsara na amin'ny endrika ratsy. Io anefa dia fanahy koa fa tsy vatana ka ny fanahy ihany no afaka mifehy azy e! Sa tsy misy aizina tsy ho resin'ny hazavana izany e? Fa na haizim-be toy ny inona ara, raha mbola misy tara-pahazavana dia tsy maintsy mandresy foana ny mazava. Lalina loatra koa izany resatsika izany a! Ilaozako kely aloha ianao Président a! Viva 98.8. Mahafinaritra ahy kosa aloha ity tanàna ity e! Na ny toerana izany na ny fiarahamonina. Ny zavatra natao koa ity efa nifaraparana. Aleo dia ho laniana amin'izay amin'ny fitetezana ny vohitra sy ny tanàna kely mbola tsy hitako ny fijanonako aty. Raha araka iny fanazavana nentin'i Meltine sekreteran'ny fokontany iny mantsy dia tanàna eo amin'ny roa na telo eo sisa tsy vita fanadihadiana. Aorianan'izay aho manao tatitra any amin'ny lehibe. Humm, andraso hoe e! Ohatran'ny toerana efa nalehako izany ity misy ahy ity. Nefa tsy tadidiko loatra hoe oviana aho no efa taty. Izaho ihany koa mbola tsy nandeha teto mihitsy fa manaraka arabe na lalan-kely foana. Hantsana malalaka be sady feno zava-maniry na dia tazanina lavitra fotsiny aza. Marina ity halaliny mandra-pahatonga any amin'ny farany ambany any ity tsy efa ho 800 metatra farafahakeliny. Hafahafa izy ity satria aty amin'ny sisiny toa ireny ohatry ny tsilo madinika sy hazo maranitra ireny ny fahitako azy avy ety ambony alavidavitra ety. Fa miala lavidavitra kely eto aho vao misy hazo be sy zava-maniry hafa. Efatra na dimy metatra eo anelanelan'ity toerana marin-drano ity izay mielanelana an'io hantsana be io sy io kisilasila ambony ambonin'ny arabe io. Ity izany ilay antsoin'olona hoe farahantsana? Ok aloha. Ity hazo ity izao toa ireny hoe nokasohan-javatra ireny. Raha ny fijery azy aloha dia mety zavatra avy any ambony any no saika nifatratra aty ambany. Fa nidona teto amin'ity hazo ity. Rotra moa ny anaran'itony? Ie, izy mihitsy ity ka! Porofon'izany ihany koa ireto bozaka sasantsasany milamadamaka ireto. Oay! Toa ohatry ny misy piti-drà efa mandry anie ito izany e! Ie! Dia raha nenina anefa? Hita ihany na dia hoe somary misy fotaka maina aza. Noho ny orana avy angamba? Ary ity koa aza toa misy ila kiraro. Mbola tsara anie izany e! Fa feno fotaka fotsiny. Humm! Mety hoe an'olona aty ve? Nefa toa ohatry ny tsy mbola nahita olona nanao kiraro mihitsy taty aho a! Sady izy ity kiraro lafo vidy mihitsy. Andraso hoe andramako tazanina avy ety ambony ety io hantsana io. Nefa. Aa! Mbola tsy te ho faty aho. Aleo aloha moa dia raha sanatria maninona eto tsisy hahita akory. Izaho rahateo vahiny ka mila mitandrina. Sady ohatry ny nivadika natahotra izany koa ne izaho e! Marina a! Aleo aloha mitandrina sao hivarina any an-kady any. Aleo mihitsy esorina ny kapa fa tsy hafahatra eto ny tongotro ka. Oy oy, mitandrema re Raniry sy Lebera fa hivadika zareo ty a! Misaotra an'Andriamanitra fa toaka lainga izay ka eo aloha ray ny esory ny ziogany eo fa miolana ny tendany sady tsy afa-mihetsika ireto izy a! Io tokoa aloha ampio Lebera! Sao mba misy olona tokoa ary eto akaikin'ity hantsana be ity? Dia olona iza anefa ka? Humm, tsy mba mino an'izany aho. Ny tsy azoko koa dia hoe vao niaka-piakarana ireo omby dia niolana ho azy ny tendan'izy ireo ary ny farany nitambotsitra. Sarety tonga dia nivadika. Soa fa nivadika am-pitoerana fa tsy nikotitititra ilay ilay andro avy orana iny. Humm, mistery ihany ka. Ka rehefa vita dia eo indray ireto vary amin'ny gony miraraka ireto aloha no harenina e. Oka eo, o, o, oka, oka. Ndao indray ary e. Sady tena niraraka ange izany vary izany e. Soa koa fa tsy dia mbola hariva ny andro. Ao, ao ampio aloha hanarina an'ity sarety ity e. Eo Lebera, Eo! Isa! Roa! Telo! Vonjeo! Za fofona e! Fa inona ity mahazo anao Raniry a? Fa ho aiza indray ianao fa tsy hamerina an'ireto gonim-bary miongana? Fa tsy hitanao ve Rabary io olona rotidrotika be efa mivoraka be io ny nofony a! Sady feno tsilo ny tarehiny! Nefa ny akanjony koa efa rotika be daholo! Mifofona amin'izany mandoaka orona. Aiza io e? Io e! Sao dia mba manonofy ary ianao ity e? Tsy mbola maizina ange hoa ny andro e! Vary tamin'ny gony efa niraraka no hitanao ary gony efa rovitra no nisy azy satria voatsindrin'ny sarety mafy angamba. Avia jereo e! Jereo! Eny tokoa! Tena tsy maha-mpino ka! Nefa dia ny masoko roa izao mihitsy no nahita olona tsy fantatra nampihoron-koditra be teo. Ah! Mahatsiravina ny nahita ny tarehiny, loadoaka sady mitrakitraky amin'ny tsilo. Ny fitafiany efa rovitra, ny taova tao anatiny feno bibikely mandehandeha. Nefa toa tena gonim-bary rovitra sy vary miraraka ity hitako. Fa ahoana ary izany? Aa, eto amin'ny fahatairana fotsiny ianao Raniry dia mamorona ny sainao fa Segondra monja ve dia ahitana an'izany rehetra izany a! Hum! Ka ndeha alaivo ny sobika dia raofy aloha izay azo raofina e! Dia mba ambeno kely ange le bera le omby tsy handeha! Ialahy koa izany mampime mihitsy ka! Marina e! Efa miteny amin'lah fa miaraka hoa za sy Rija. Sady tsy mbola manambady izy no tsy mbola niteraka ihany koa e! Dia aza adino fotsiny ny tenanay rehefa tafy nareo e! Fa maninona anefa ialahy raha mba mitady asa amin'izay? Aiza ka dia hilafika ohatr'izao foana ve e? Dia mbola averinao amiko foana ve izany teninao izany e? Impiry lazaiko aminao fa tsy mila anao mamerina an'izany intsony aho fa efa reko foana. Sa za mihitsy no tadiavinao e? Jereo an! Jereo aho an! Tony, Fa naninona tampoka teo ialahy no naratra be? Oay marina, ary toa nivadika be koa ny tarehinao. Fa maninona ianao Tony a? Ka izany foana no averimberinao amiko dia tsy tiako e! Ka efa tsy hamerina izany intsony ary aho e! Ary aza manatona ahy fa mivadika matahotra anao aho. Jereo ange fa lasa rovitra daholo ny akanjonao e! Aiza ny biby be dia be mivoaka aminao? Tony a! Ary inona koa izao ny hazo be maranitra mitsatoka amin'ny kibonao iny? Sady toa naniry tsilo be dia be koa ange izany vatanao izany e! Tsy haninona anao aho e! Fa tiako raha mba miaraka amiko any anatin'ilay hantsana tsy lavitra eto ianao. Sanatria a! Sady, sady tsy hitako izany. Tsoahany aho ka! Vonjeo! Vonjeo! Dia, dia tsy mba ho any mihitsy izany ianao na dia hijery ahy fotsiny aza. Any ange ny tranoko fa mba tsidiho ahy e! Sady mitomany Tony no mitalaho. Za koa izany ohatran'ny lasa mivadika marikoditra be. Oay marina. Toa, toa lasa manatona ve izy izany e? Sady tezitra be. Aoa! Oay marina! Efa fito latsaka valo izao. An! Mbola nahita azy indray aho. Mila atao matanjaka ny finoana sy ny vavaka fa tena nisesisesy loatra anie izany nofy ratsy izany tato ato e! Marina moa! Amin'izay dia toa ireny tena iainana ireny mihitsy. Nefa andraso e! Fa maninona tokoa moa izany aho no manonofy an'i Tony foana? Amin'izay dia tena tarihany ho any amin'ilay hantsana tsy lavitra ary foana aho. Indray mandeha ery ara moa dia efa hoe hiara-hitsambikina hono izahay. Rehefa avy nandroba ahy izy tamin'iny. Ary mba aiza marina moa izany Tony amin'izao? Hantsana. Hantsana tsy lavitra eto? Aoka. Za ilay nandehandeha afak'omaly iny angamba izay e? Dia handeha any ve? Humm, hitako ny hevitra. Aleo rangahy président no tarihako any dia hiara-hijery izay zava-miseho any izahay ah. Fa mety izany ihany koa angamba no mampanonofy ahy lava io. Izy rahateo koa moa tompon-tany sady lehiben'ny fokontany ka mahalala tsara ny mombamomba an'io hantsana io. Nefa raha sanatria ka misy biby arak'ilay nofiko iny tokoa dia ahoana? Na koa hoe tsy mety handeha président. Hum, aleo ihany rangahy mandeha dia ho hita eo ah. Na tsy misy inon'inona aza ao dia tiako hojerena fotsiny amin'ny maha vahiny ahy. Viva 98.8. Tena miala tsiny raha manao fara fa mampimiahy zavatra lazainao. Hatramin'izay nipetrarako teto manko dia mbola tsy nisy niteny anah an'izany raha tsy ianao vahiny io. Fa raha hantsana. Tsy hahita olona hivezivezy eny izany ianao e. Ary tato ho ato izay aza dia misy mihitsy mahasahy milaza fa misy lolo hono eny amin'io toerana io. Misy zavatra hafahafa miseho izany hono eo akaikin'ny arabe eo. Ohatran'ny hoe misarika mpandalo hijery ny ao anatin'io toerana io mihitsy e! Miangavy re! Miangavy re! Miangavy moa Président a! Ka inona anefa no tanjonao amin'izany e? Io hantsana io ange ka ngeza be sady be hazohazo be e! Misy biby ihany koa ao anatiny ao. Fa, fa inona avy izany biby izany? Misy tarondro ao. Do, bibilava, maingoka, androngo. Hay ve! Ka tsy mbola mampatahotra anie izany e! Humm, taiza koa nisy zanak'Antananarivo miseho tsy hatahotra tarondro sy bibilava izany raha tsy enao. Miangavy moa Président a! Miangavy moa, miangavy re e! Tena tsy azoko mihitsy ity vehivavy ity ka. Jereo fa mitomany izy. Toa ohatran'ny mampalahelo indray. Inona ary ny anton'izao e? Ka izao ary e! Aleo antsointsika Rabary dia miaraka isika telo mianaka mankany. Na izany aza, mila manao fiarovan-tena ihany isika hisorohana ny loza mety hitranga ao amin'io hantsana io. Hay! Tena misaotra Président a! Fa dia inona loatra re no zahana aty amin'ity hantsana be ity no dia manao angaredona be ohatr'izao tsika e? Ka ramatoa kelinao no tompon-kevitra amin'izao e! Ny fiangaviany no narahako. Araho fotsiny aho e! Ny sisin'ity hantsana ity mihitsy no jerentsika. Ohatran'ny misy zavatra mampanahy izany mantsy. Nisy zavatra nidoboka avy any ambony any ka nitontona mafy be taty ambany taty. Ataoko fa efa kely sisa tsika dia ho tonga any amin'ny faran'ny sisiny e! Eny e, fa na izany aza mba mitandrema ihany madama kely a! Sao dia triarin'ny hazo na hampirongatra ny biby na dia hoe manao fiarovana sy mitondra fitaovam-piadiana ihany aza. Mitandrema ihany sao ho voan-tsilo ihany koa fa maranitra anie ny tsilo izany e! Ka zao ary e! Aleontsika eto miparitaka manaraka ny sisiny. Dia raha misy zavatra hafahafa, avy hatrany tonga dia mikoka mafy. Eny indray ary e! Raha araka ny nambaran'ny président tany an-tanàna dia hoe tsy misy olona mpiditra hono aty raha tsy misy anton-dia na antony hafa mihitsy. Inona koa anefa moa no idirana amin'itony toerana mampatahotra itony e? Ohatran'ireny hoe tsy aty an-tany ireny fa any amin'ny planeta hafa mihitsy. Fa rantsana moa no anaran'izy ity e? Ity ilay toerana nolazain'i Tony fa misy azy tany anaty nofy. Dia tarihiny ho aty foana aho. Dia rehefa tsy manaiky hono dia rohizany amin'ny rojo vy sady ho tsindrominy amin'ny antsy. Izy anefa efa maradratra. Tsy haiko fa na za ary ohatry ny olona lasa adala ireny niresaka tamin'ny président hoe ho aty. Tsy sahy nandeha irery aho dia izay no nahatonga niresaka taminy. Nandà izy tamin'ny voalohany saingy rehefa nahita nitomany dia nanaiky ihany ny farany. Te hanamarina ny fisian'ireny nofy ratsiko miverimberina ireny aho e! Sady hijery izay zava-misy marina ao anatin'ity toerana tsy misy mpiraharaha ity. Ouuy! Fa misy inona Prezda? Nomy a! Nomy! Fa ahoana Président? Inona no hitanao? Nahita zavatra hafahafa aho fa tsy haiko na inona na inona fa andao aloha jerentsika e! Haingana nareo e! Aty ny lalana! Aiza ihany e? Io! Io mitsebona amin'ny hazo io! Toy ny hoe olona izany fa izy miankohoka sady voatsindry ny hazo koa ny kibony. Ary ty koa aza misy zavatra mihantona ko! Oay! Tena ilay sakaosin'i Tony mangamanga io mihantona amin'ny hazo maina mipitika lavitra io! Andriamanitro ô! Tena ilay akanjo sy kirarony koa ireny anaovany ireny, na dia efa maloton'ny ranom-potaka noho ny orana aza angamba! Tena izy ity ry reto a! Ny kiraro ny ilany sisa fa ny ilany izany ilay hitako tany ambony omaly. Fa izy iza e? Mamofona koa izy izany. Eny hoa, toa tovolahy ange izy izany e! Sady ohatran'ny tsy mponina avy eto. Andry ry Tony a! Dia izao ve sisa ny hafaran'lahy e? Efa maty ialahy vao hitako. Dia noho ny ditra daholo ve no nahatonga an'izao sa inona loatra e? Fa fantatrao angaha izy? Ie, anadahako io. An? Andray. Raha izany dia tsy azontsika atao mihitsy aloha ny mikitika an'ity fa aleo ny manam-pahefana no hijery azy mialoha. Sady hamoron'ny vatan-dela koa ny sikotra azy ao anaty tsilo ao. Hampilaza ny dokotera koa amin'ny fomba rehetra mba tsy hapotika ny razana. Mila ampiomanina koa ny mpiray tanàna amin'izao zavatra mitranga izao. Indrindra amin'ny fiandrasana ny razana ao Ambohitra rahalina. Ndany nareo mianaka ary fa aleo aho hiambina azy eto e! Tsy matahotra anefa ianao? Biby no atahorako fa tsy le faty ka! Efa tsy mihetsika intsony io sady tsy afaka ny hanao inona koa e! Aleo koa hihataka lavidavitra aloha fa mahamofona izany sady tangoronan'ny lalitra. Ka ndao ary Président hanainga fa mbola hiantso an'i Rija olon-tiako any Antananarivo aho ka sy ny razana aty. Ny tanindrazanay mantsy any Ambohimalaza, ao amin'ny fasan'ny teraky n'Andriantompoko indrindra akaiky Manjakandriana. Izy rahateo koa tsy mbola mahita ny aty. Viva 98.8. Aoka izay retsy a! Atao ahoana fa izao aloha no misy dia mila manaiky isika e! Mampalahelo anie ny tantarany e! Ditra no nameno ny fiainany ary tsy mba nanana eritreritry ny niova izy ary dia niafara tamin'izao famoizana aina izao mihitsy. Efa nezahako natao daholo anie ny sitrapon-drehetra hatramin'izay na dia niafy aza mba tsy hahatongavany. Ohatran'izao saingy indrisy. Naleoko ihany re niaritra ny daroka sy ny menomenona isan'andro e. Toy izay namela azy handeha aty. Izay vao tena tsy misy n'iza n'iza intsony aho. Tsy anadahy, tsy ray, tsy reny. Amin'izay sady amin'io ity izy efa simbasimba. Aa, fa angaha ianao kamboty? Ie, kamboty ray sy reny ary tsy manana ray tampo afa-tsy Tony. Nanana areti-mitaiza ny raiko ary naharitra ny fitsaboana azy. Ny fanananay rehetra no saika lany tamin'izany. Indray andro izay aho, tena reraka izy dia nentina teny amin'ny hopitaly. Kinanjo, tsy nahatongavanay teny no ela dia maty izy. Raha vao nandre an'izany mama dia tapaka ny lalan-drany. Tao amin'ny hopitaly nisy an'i Dada ihany io. Adiny roa taoriana nahafatesan'i Dada dia nandao anay ihany koa mama. Na dia nanao izay azony natao rehetra aza ny mpitsabo dia tsy tany izy. Naheno an'io aho dia torana avy hatrany raha nidelira kosa Tony, toa ireny adala ireny araka ny fanazavan'ny zokin'i dadanay antsoina hoe i Alice. Niaraka taminay teny amin'ny hopitaly izy tamin'io. Andro nangidy taminay io satria sady maty dada no namoy an'i mama ihany koa izahay. Tsy adinoko mihitsy ny daty sy ny ora satria tantaram-piainana tsy haiko sehina taminay ny andron'ny 26 jona 2019 nandaozan'i dadanay. I mama kosa adiny roa taorianan'io. Eh! Ny Malagasy rehetra somebiseby sy finaritra ery fa hamonjy fety sy hifaly. Izahay kosa voton'alahelo fa tra-pahoriana tanteraka. Harivan'io andro io aho vao nahatsiaro tena. Teo amin'ny tamin'ny telo ora folakandro mahery fito teo no nanomboka tsy nahatsiaro tena aho hoy ilay zokin'i dada vavy izay niaraka tamin'i mama foana teny amin'ny hopitaly. I Tony koa efa niverina tsikelikely ny sainy tamin'izay. Ary nanomboka teo dia izaho sy Tony niara-nipetraka tao amin'ny tranon'i Dada sy Mama, izay sisa tsy lafo tamin'ny fitsaboana. Andro vitsivitsy nipetraranay dia nivarilavo tanteraka i Tony, fa izaho kosa niezaka nitady asa izay hitako mba hialanay amin'ny tsy fisiana. Dia nahita tokoa aho tamin'izay orinasa kely izay. Nanao kilasimandry aho fa Tony Nipetraka tamin'io tranonay io ihany. Tena tsy nampoiziko ny zava-miseho indray andro izaho sendra nitsidika azy. Andro tsy fiasana tamin'io. Hay efa namidiny koa ny trano fananan'i Dada sy Mama. Tsisy intsony ny tratrako tao fa efa olon-kafa izay nividy an'ilay trano. Nifanazava resaka teo izahay ka gina tanteraka aho nilazana fa lasan'ireto mpivady ireto hono ny trano ary ny sonian'i Tony sy ny vavolombelona izay tsy fantatro akory. Tsy nisy fiarahana tamiko na mba nilana hevitra akory aho ny amin'izany. Torana indray aho taorian'izay. Rehefa avy nahatsiaro tena aho dia niezaka nankany amin'ny tranon'ilay zokin'i dadanay vavy hiresaka aminy momba ny Tony sy ny zava-nisy. Tantaraiko tamin'i Tatie Alice ny zava-nisy sy ny momba an'i Tony dia nalainy nipetraka tao aminy izy. Izaho moa efa mipetraka any amin'ilay kilasimandry izay nisy ahy. Rehefa ela ny ela dia tsy niala tamin'ny ratsy fanaony foana Tony satria nangalatra indray izy dia noroasin'ny zokin'i dadanay. Lasa nirenireny foana teny izy. Tao anatin'izay nefa dia nitady asa tamina orinasa anankiray indray izaho dia voaray tany. Ary tsy ela dia lasa mpiara-miasa tamin'ny Ministeran'ny Mponina sy Fahasalamana mihitsy aza. Tahaka izao iraka ampanaovina ahy izao. Rehefa niala tamin'ilay asako taloha aho dia nandray ilay asako vaovao ka nanofa trano. I Tony kosa nirenireny teny foana noho ny hadalany. Io re olona fa mandoto tanàna, tonga dia zerao bala e! Mandany lasantsy ka doro velona io! Aoka re olona fa maty aho e! Kamboty anie izay e! Ao fa averiko ny zavatra nangalariko teo fa aza vonoina ahy e! Kay! Aza velesina mafy ny kiboko fa marary e! Maty vavako sy ny lohako. Ho aiza ny rà mivoaka ny vavako e! Andriamanitra ô! Tony! Avelao resy raolona ô! Zokiko anie io e! Karaha zokinao dia maninona? Aoka, aza vonoina e! Mpangalatra! Inona ny zavatra nalainy fa ho soloiko. Aza vonoina re izy e. Kamboty anie izahay e. Ity poketra ity no nalaiko dia an'io madama manao akanjo volom-paiso tsy masaka io ilay izy. Ento aty iny. Ity re madama ny poketranao a. Miala tsiny indrindra. Dia ity re ny volanareo ry olona a. Avelao izy handeha. Dimy alina ariary iny dia zarazarao any e. Mifona e. Aoka izay. Avelao izy. Ndry! Tena niaritra ny mafy ianao madama kely noho ny zokinao maditra. Nanomboka teo dia raisiko an-tanana ny momba azy rehetra dia niara-nipetraka izay. Tsy niova tamin'ny toetrany mihitsy anefa izy. Masaka ve ny kaly eo fa valaka be aza zany e? Ie, efa masaka ka. Eo ambony latabatra io ny vary fa andraso aloha alaiko ny laoka. Io dia mazotoa. Ary inona no mampihazohazo anao? Fa tsy ro matsatso ve ity atolotrao ity dia aiza ho aiza amin'izao ilay hoe laoka e? A? Izay no andrasako. Io re ny laoka. Sady matsiro ne io e! Dry, f'inona koa tony rony mazava alina be tony e? A? Sa hanasana tarehy? Ananambo lesy io Tony a! Be calcium sy vitamine ary otrikaina be nge reto e! Raha lazaina fomba hafa dia hoe aliment complet! Tsy mila mividy an'ireny vovoka protéine ireny intsony ialahy raha mba te ho zadrozatina fa io ananambo io dia manome toky e! Aza be dokambarotra rangahy fa mankalilo be a! Ano anao dia rehefa tsy lany dia anasao vilia. Manoatra rangahy tsika noho ny omby na ireny herbivore ireny ka oma maitso lava izao a! Raha tsy anana dia legioma nefa ny paozy mivoaka ny trano ohatran'ireny olona tsy mihinana voatavo sy sosety ireny. Sao adinonao aza fa ianao nge no naka hipetraka aty e! Nefa nahoana no tsy vitanao ny manao izay tadiaviko sy ilaiko? Efa nataoko daholo izay rehetra nahafaly anao fa tsy hitako ihany. Na ny vidin'ny trano namidinao aza anie ka Tsy nanome enao na dia ny ariary aza e! Efa zany ny toetranao nefa mbola nandray anao ihany Toto Alice zokin'i Dada. Dia mbola tsy nahay nipetraka foana ianao fa mitady tombony tsy hisasatra. Efa saika matin'ny fitsaram-bahoaka ianao no navotako dia zaho indray no anaovanao ahy? Izaho anefa fantatrao fa mbola manofa trano fa tsy mpanankarena akory ka hahita izay tadiavinao rehetra. Zany vola vidy trano zany foana no ataonao refrain rehefa mba mi-combat resaka otran'izao tsika. Ka ny anao laninao tamin'ny revy fa tsy hoe novidianana hena tadiavinao lava iadivana amiko isan'andro isan'andro io. Zany ny alehany rehefa tsy mahalala ny tokony atao. Ary izao, ny hafaranao io, raha tsy maty ianao dia migadra. Dia mbola ozona ihany no mivoaka ny vava fa tsy vavaka na hoe firariantsoa. Tsy haiko koa izay naharay tampoha tamin'itony olona itony ka. Tsy mitovy feeling mihitsy fa mifanohatra be foana. Efa zary lasa kilalaonao mihitsy mantsy ity mamelaka tamaina ity tato ato ry Tony a! Satria efa tsy misy dada sy mama hiteny intsony ianao dia manao didin'ny be sandry? Mba menatra e! Lehilahy be ohatr'izao ianao dia vehivavy no hanangana-tsandry? Tsy vitan'izany fa sandrinao iray tampo aminao nefa ny eritreritrao tsy manenjika anao ny fampijaliana. Mandaginina loatra ka! Sady be famaliana no tsy mahay mikombona mihitsy ny vava fa ampiasaina an-tantsana foana! Eny e! Ao faingina tsy hiteny intsony aho. Za no adala mandany andro miresaka amin'olona efa tsy laitra mibala ny fananarana. Za ihany koa no miseho mananatra ilay zoky eto. Miala tsiny e! Humm, tena mahery ianao ka, marina an! Asa raha misy manana tantara mitovy aminay any fa ny tsapako an, dia hoe mafy ny onjam-piainana izay nosedraiko. Eny e, miezaka mitraka foana na dia vehivavy aza. Nasehoko tamin'ny endrika ivelany izany mba ho hitan'i Tony saingy tsy nety tsapany mihitsy. Kinanjo izao folak'andatony izao. Maro tanora nanaraka an'i Dada sy Mama. Fifamaliana sy ady foana ny niainanay mianadahy tao an-trano. Indraindray aza dia tsy misy antony loatra fa izy mihitsy no mandrangitra liana ady amiko. Rehefa tsy mahita izy dia izaho mila ny vaniny. Amidiny daholo ny entana ao an-trano. Tena lany aika aho e! Indray andro izay, tratrako mihitsy izy. He he he! Ataonao inona iny? Tena tratra ny ety e! Raha tsy nirava loha izany dia lafonao ny radio-ko. Fa raha mba calme e! Maninona koa izao raha tsy midaridaroka ohatran'izany fa miteny fotsiny dia milamina ny ambatanay e! Mba fantatrao moa? Fanomezana avy amin'ny namako tamin'ny tsingerin-taonako tamin'izaho feno 20 taona iny. Notahiriziko mba ho fahatsiarovana azy. Ka za maina sady kikina k'aiza no tsy hanita-kevitrako. Ty no hitako vola rapide. Radio tsy henoina vazo ny anao fa à prime fotsiny aoka. Dia ny mangalatra manao mpamosavy malemy no vahaolana hitanao? Ny olona miasa sy misasatra fa ianao mamboly voky tsy mamboly mioty vokatra? Hum. Ka ny orinasa mihitsy no tsy misy mandray an'le bandy ko. Leo be aho dia aleoko mirenireny. Tanana zatra mitsotra loatra ny anao e! Tsy ilaina vokona intsony fa borina na tapahana mihitsy no mampety azy. Ary rehefa tsy hiova ianao dia aza manantena ho tafavoaka velona amin'ity fiainana ity izany mihitsy satria ny eto dia tsy fiadanana mihitsy a! Ok zay fa za koa efa tsy hamaly anao tsony e! Andeha hivoaka any aho dia tsy mody eo raha tsy rahalina fa aza idina any trano. Zay fa lasa aho e! Viva 98.8. Nisy fotoana izay ary moa dia tsy menatra mihitsy misolosolo vehivavy ao an-tranoko ao sady tsy miala raha tsy tonga aho. Ohatran'ny hoe ataony hitako mihitsy ny hadalany. Zavatra roa no fantatro. Na izy mifoka zava-mahadomelina, na izany takaitra amin'ilay izy midelira sy adaladala taloha ireny. Izany no mahatonga azy hanao zavatra tsy ampiheverana indraindray satria tsy tompon'ny tenany izy dia mahavita mikasi-tanana. Ka raha hoe tsy fahazakana fahoriana ve, nahoana izy lehilahy sady zoky natao ho fitaratra indray no malemy ara-tsaina noho ianao vehivavy sady zandry ka? Saingy izaho angaha mba olon'ny fo ka mora malahelo, fa izy olon'ny saina ka mora kivy? Ka raha izany dia tsy olon'ny saina izy satria tsy mandinika ny tokony atao fa manao izay hitsin'ny lohany fotsiny e! Tsy haiko intsony e! Talohan'ny niaingàny tao an-tranoko aza mbola sahiny ihany nangalatra ny volako izay nipirina tao anaty poketrako. Soa fa tsy hitany aza ilay vata kely nasisiko niaraka tamin'ny akanjo ba tao anaty armoire fa raha tsy izany tsy nanana inona na inona intsony aho na dia ny hanefako ny hofan-tranon'olona aza. Talohan'ny nandehanako taty dia efa nateriko tany amin'ny banky ireo vola ireo fa sao sanatria hisy hamaky ao indray ny tranoko vao very aho. I Tony rahateo koa tsy mbola fantatro hoe lasa aiza ka nampanahy ahy ny hanaovany tampody fohy. Eh! Dia izao tokoa sisa ny niafarany e! Ndry! Tena rotika ity izy. Aza mba atao hoe Tony Tony izany ny anaran-janaka ho an'izay mbola hiteraka fa kay matanjaka miditra grave be ry reto a! Aiza koa ry Raniry no hisy an'izany fa ianao koa ity dia misahirana. Na iza na iza anaran-janakao rehefa ho hendry izy dia ho hendry fa rehefa aditra izy na izaho baza no ataonao anarany dia tsy hahasakana azy izany ah! Miainga amin'ny ray aman-dreny sy ny fiarahamonina ny fanabeazana. Saingy na izany aza ny tsirairay samy manana ny sainy sy heveriny fa mety eo amin'ny fiainana. Mino aho fa raha mbola teo ny ray aman-dreniny dia tsy toy izao mihitsy izy e! Ary raha tsy nomy koa ny anabaviny mety efa tsy hita ny fatiny. Mahay zavatra tokoa Andriamanitra naneraka anao aty ramatoa kely Nomy a! Ary raha izay manokana aloha dia tsy nanan-kevitra anao farantsana tao mihitsy e! Dia loto ny zokinao fa dia tsilo ny fasana nilevenany. Indray andro izay aho sendra avy nakanana no tafaraka tamin'ny président, naheno fofona hafahafa, izay nitovy tamin'ilay saretinay nivadika omaly dia mba nangatahako izy hoe hojerenay fa za indray no lazainy fa adala. Oadray! Hay efa nisy an'izany koa! Efa hatramin'izay mihitsy Tony no maditra e! Na i Dada aza lany niaiky mihitsy tamin'ny fanabeazana azy. Ary isan'ny nampitombo ny aretin'i Dada ny fahenoana ny laza ratsiny foana eo amin'ny manodidina misy anay. Talohan'ny naha krizy an'i Dada dia mbola nanafatra izy hoe endre tsara ianao fa ianao no iriko handimby ahy raha sanatria ka tsy eto intsony aho. Saingy toy ny rano atondraka ambony gisa ihany izany fa nanao ny hadalany foana Tony. Na dia naheno aza izy fa narary eny amin'ny hopitaly dadanay dia tsy niraharahiany izany raha tsy izy efa nisy nampandre hoe maty dada. Tsy mitondra mankaiza tokoa ny ditra sy ny didoha fa mampivarina ny akady araka ny fitenenana e! Anatra ho an'ny tanora ankehitriny mihitsy izao. Tena hoe tany akady ara-bakiteny tokoa ny niafarany. Izany eo ihany fa eto aho vao mandinika araka ny fitantaranareo teo fa mety nifanehitra tamin'ilay saretinay nivadika iny izao zava-nisy izao. Eny tokoa ô! Namakafaka ny nofiko aho fa toa tsaroako tampoka ny endrik'ity tovolahy efa maty ity raha izy nandondona teo am-baravaranay tao anatin'ilay nofy. Naratra be izy tamin'izay sady tsy nahajery ahy. Rehefa nitraka anefa izy dia io endriny io no tadidiko. Mivadika tsikelikely rehefa tezitra. Ka na isika ilay avy nanao vary omaly iny aza ange rangaha ohatran'izao endriny izao mihitsy no hitako e! Fa izy fotsiny no efa miha-mivoraka, ny akanjony rovitra, ny tarehiny feno tsilo be mitrakitraky. Tsy sahy niteny an'izany taminareo aho saingy efa vaky moa ny resaka koa. Tsaroako tsara tamin'iny fotoana voalohany nivadihan'ny saretintsika iny fa nisy feo nihoaka be dia nojereko fa i Libera no hitako tao, efa somokotra manoha an'ilay sarety. Tsy miteny mihitsy izay noheveriko fa izy. Nefa mety io tovolahy efa maty io izany iny. I Libera koa moa iny be tsy miteny io ka tsy dia ahitana ny marina raha tsy ianao no misikotra azy. Hay efa nanofy ratsy be toy izany koa nareo? Inoako fa fambara daholo izany rehetra izany satria na izaho koa aza efa nanofy ratsy be mitovy amin'izany. Tarihiny hivarina amin'io hantsana be io aho dia rehefa tsy mety dia hotrobarany amin'ny antsy hono sady taritiny amin'ny rojo vy be. Ah, dia tena nahavita niaritra ny hadalany ianao marina an! Fa raha tovovavy amin'izao fotoana izao re tsy tia, lazaiko an-dry raha hiraharaha an'izany izy. Sady ny mpiray tampo ange ka fiadiana e! Fiadiana fa tsy mifankafoy e! Tsy hahavita hanary an'i Tony izany aho amin'ny maha solon'ny ray aman-dreniko azy. Nisy fotoana izay koa izy niaraka tamin'ny namany dia voarohirohy ho tompon'antoka tamina fanafihana. Izay naharatrana olona mihitsy. Tsy nanaiky ireto farany raha tsy nitaky onitra sy vola be fa raha tsy izany hono dia hitory. Tao anatin'izay dia mbola izany ny atiko io vola io satria maromaro zareo mpinamana dia ny anjarany iny tsy maintsy nefaiko noho izy tsy an'asa. Sambatra re izay ho vadinao ty ry Nomika a! Antsika koa re dia ohatran'ny hoe manenjika ny maty na mifosa mihitsy ko. Inona intsony moa ny azontsika atao e! Nitantaranareo ny fiainana ahy. Nareo koa nitantara izay fantatrareo mba hakan'ireo zanatsika lesona amin'ny zava-misy. Andeha hamory ny fokonolona sy ny mponina eto amintsika aloha aho e! Hanentana ireo vatan-dehilahy mba hanisy fefy sy ny sisin-dalana akaikin'io kisilasila avy aty atsinanana io. Sao sanatria ka hisy hivarina any anatin'io hantsana io indray ka hanahirana eto. Na dia ataoko hoe tsy sarety aza. Ary tsy andrasana ela fa fara fahatarany ny faran'ny herinandro izao dia ho tanterahana izay. Marina mihitsy izany. Ary ny fanadihadiana nataon-dramatoa Kelinomy kosa efa vita ve sa nanakory? Raha nambaran'i Meltine, sekreteran'ny fokontany sy Meva tompon'andraikitry Sekaline dia izany Bemasoandro sy Tsarahonenana izany ny sisa tsy vita. Nefa tsy lavitra, tsy lavitra eto hono ka. Ka raha izany dia aza manahy ianao fa hirahako izy mirahavavy hamita an'izany rahampitso e. Ianao taom-pahoriana sy tokony vangiana indray ve no handeha ho any? Narareo teo koa rahampitso no hanainga miaraka amin'ny razana? Ie, miandry an-dry Jaolitiako sy ireo havany vitsivitsy aho vao miala eto. Isaorana feno anao Président tamin'ny fanampiana. Omeko taratasy misy ny fanontaniana angamba izy ireo miaraka amin'ilay boky fenoina efa misy toromarika. Ataoko ity zareo toa mahay mamaky teny sy manoratra tsara daholo e! Ny amin'ny fiandrasana ny razana eto am-bohitra indray dia aza manahy ianao fa izay no hiantoka ny lany e! Andray! Tena tsy hitako intsony izay havaly anareo fa Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hanolotra izay laninareo. Mankasitraka eram-po eran-tsaina re a! Tena zava-dehibe ny vitanareo. Na izany aza dia aleo izay mba aty amiko no ampianareo fa za nge manana e! Aleo aloha angamba hitady an'i Nelitina sy Meva sady hampiomana azy ireo e! Misy an'izay solofo be izay koa havanana mitety tanana manao fanadihadiana. Aleo iangaviana izy hiaraka amin'izy mirahavavy. Asaiko mankaty aminao zareo hanomezanao ireo toromarika sy tsara ho fantatra rehetra momba an'izany e! Manao azafady aminareo ary aloha andehanako e! Misaotra anareo rehetra tamin'izay vitanareo izay fa tena feno loatra ny foko. Miala tsiny raha nitomany aho satria faly loatra. Tsy sanatria ny fahalasan'ny zokiko akory no mahafaly ahy fa ny fihetsika nasehonareo tamiko. Tsy tamin'ireny andron'ny fiaraha-miory ireny ihany fa nandritra izay fotoana rehetra nijanonako taty izay. Mahafinaritra ahy ny fandraisanareo ary tena mbola tsapa tokoa fa fiarahamonina mandala ny fihavanana sy ny firaisankina malagasy ny mponina Analamranga. Aza manahy nareo fa mbola hiverina eto ary hitondra zavatra tsara ho anareo satria tanàna nahitako soa teto na dia herinandro monja aza. Mametraka ny veloma mandra-pihaona daholo e! Nomy, azafady ange mba andraso kely e! Misaotra anao fa nahafinaritra ny fifandraisantsika teto e. Reto misy vomanga saonjo ataonao voan-dalana e. Oay reto izy e! Efa ho tapaka iny gony anie ty président e! Aa, mpamboly ange zahay e! Mbola misy aza any an-tanàna fa ireo no mba zakako. Naomy, mba mandalova kely any an-trano aloha fa misy vary fotsy tapa-gonigony ao atolotray ho anao. Efa nomaninay ho anao izany e! Ianao rahateo koa tia akoho be dia misy akoho anankitelo omenay anao e! Izy daholo ve izany? Mankasitraka ry zareo fa tena mahafinaritra anareo ah. Ka raha izany dia aleo ary fa hiantso an'i Rija fofombadiko indray aho mialohan'ny handehanan'ny fiara dia hitety ny tokantranonareo zahay e! Ka aiza no aleha voalohany izany? Ka raha izany tsy aleo ny any aminay mihitsy fa any mantsy no alavitra. Dia avy eo nareo mankao amin-dry Rabary. Avy eo tonga dia lasa mody. Raha ho any ihany mantsy nareo dia tsy manina fa omenay izay vokatra misy ao aminay ka. Ohatra hoe voanjobory, fotoana fahavokara manko izao ihany fa na dia ny voanjo lava aza. Efa misy mpibata koa any e. Ka haingana fa sao ho atoandro ihany ny andro fa mbola lavitra ny lalanareo Naomy a! Rehefa lasa koa mantsy nareo dia ho any an-tsaha izay, sao tratry ny orana any amin'ny fodiana hariva. Zay vao hivadika eo Farantsana indray ny sarety. Aza manary e Ramatoa Raniry fa minoa fotsiny ihany ah! Efa hody an-tanindrazana Tony izay nampisavorovoro sy nampanonofy ratsy antsika momba iny sarety mivadika sy Farantsana iny. Inoako fa ho tapitra hatreo koa izany e! Viva Radio nanolotra ho anao teo Sarety mivadika na Farantsa, tantara nosoratan'i Jedy Jaona Fanimbinantsoa. Novelomin'i Louise Ravelosoa. Fenitra. Niaraka tamin'i Doudou. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivonjy.